Ampifaniana mandrakariva riavana malala no azontsika miona toy izao miara-miainy ny ten'Andriamanitra amin'izao herinandro mifanamasina zao ka aizantsika mandinika ny tenantsika malohan'ny fiasan'ny fanamasina eo anatintsika fa manam-pahefan'Andriamanitra eny amin'izany fanamasina izany koa. Ianareo izay voantso an'i Jesosy Kristy manan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny mifahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Zoma 9 Jona 2022 mbajenantsika aloha hevitra hoe any tompo ny fahefana andeha riavana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Jehovah ny mpanjaka mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy eny misikina hery izy ary zao rehetra zao nampitoeriny ka tsy hetsika. Niseza fiandrainanao nampitoerina hatramin'ny fahagola ary tsy raitra izay ianao. Manandra-peo ny rika Jehovah, manandra-peo ny rika, mampirondroana ny feon'ny rika. Mihoatra noho ny rano sady be ny mahery, eny mihoatra noho ny ranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah any amin'ny avo, ny teny vavin'olombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana ny miendriky ny tranonao mandritry ny andro maro Jehovah o. Amen. Salvatore,
Ivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra mpampianatra ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny serinao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izahay, mivavaka aminao. Tompo, manoloana ny fahalemena izany dia mangataka famindrampinao izahay. Andra foana ary mamela ny erikay, afao izahay. Feno ny fananao masina izay anazavanay ny amin'ny fanambaram-teninao, Jehovah kina aminay, amantarana ny sitrapon'Andriamanitra, fa Andriamanitra manam-pahefana ianao. Anaran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mifinainao antsika amin'ny unité avy namanala dia hitanao ao amin'ny epistily soratan'i Jakoba. Jakoba 4 ny 1:12 ka hatramin'ny 7:12. Mpivaky toy izao anaran'i Jesosy. Aza mifanaratsy ry rahalahy. Izay manaratsy rahalahy na mitsara ny rahalahiny dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna. Fa raha mitsara lalàna ianao dia tsy mpakatolo lalàna fa mpitsara. Raha ihany ny mpamela lalàna sy mpitsara dia ilay mavonjy sy mahavely. Fa iza moa ianao no mitsara ny namanao? Ianareo izay manao hoe anio na ampitso dia kany ananiny izahay, ary itoetrany herintaona ka hividy sy hivarotra ary azo tombom-barotra. Kanefa tsy mahalala no ampitso ianareo. Inona moa ny ainareo? Fahazavina ihany ianareo, izay miseho vetivety dia levona. Fa leo manao izao, raha sitrapon'ny Tompo ka velona izahay, dia ataonay izao na izany. Fa izao dia mirehare amin'ny fahasahinareo ianareo. Ratsy ny firehariana rehetra toy izany. Koa izay mahalala anao soa nefa tsy manao dia eloka ho azy izany. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana. Nofinainana vakina tamintsika teo, ka enitsika ny Jakoba 4:1-12 ka hatramin'ny 7:12 dia milaza ny fananarana ny tiady sy ny mpisitaka sy ny manendrikendrika ary ny tsy manaiky ny fitondran'Andriamanitra. Fa marinana teloa no ampianarana soratra masina antsika eto amin'ity mofinainty. Voalohany indrindra dia izao, aza mifanaratsy. Zany 1:12. Aza mifanaratsy ry rahalahy. Izay manaratsy rahalahy no mitsara ny rahalahiny dia manaratsy ny lalàna sy mitsara lalàna. Na tsy hitondrana fanampanazavana aza dia efa tena mibaribary izany teny izany. Ny mahavariana nefa dia izao, nosoratana ho an'ny kristianina ity epistily ity, fa tsy ho an'ny olona tsy mahalala ny Kristy. Midika izany fa hay moa na kristianina aza dia mbola misy manatoetra ratsy lavitra noho ny jetilisa, ka rehevo manosom-potaka na manendrikendrika ny namany no ny tombotsoa manokana sy anto-javatra samihafa. Mandiny teny sika ry havana, mila mandinika ny tena sikisika, mena baika ianao mandiny teny. Ahoana ilay didim-pitiavana ao amin'ny Jona 3:12-13. Fa kio izany dia hitanao. Fa ny afatra eto koa dia izao, aza mirehare. Izany 3:12 ka hatramin'ny 9:12. Fa aleo manao izao, raha sitrapon'ny Tompo ka velona izahay, dia ataonay izao na izany. Tsy fahendrena hoy ny soratra masina eto mieritreritra fa tompon'ny fotoana ka ho famaritra araka ny saina fotsiny izao. Tsy misy mahalala ny ho avy sika, koa aoka hay amiry tena. Apetrao amin'ny Tompo ny ho avy, fa aza mandidy alohan'Andriamanitra ohatra ny mpanotrika atody. Fomba fiteny izany ry havana ny amin'ny zavatra rehetra. Ary ny afatra fahatelo dia menanao eto dia ny hoe manaova soa. Izany ry havana, fahavelomanao io manaova soa. Izany 7:12. Koa izay mahalala anao soa nefa tsy manao dia eloka ho azy izany. Raha takarina ry havana, ny hevitry ny teny ity dia izao, tsy izay ratsy tsy tokony natao kanefa natao ihany no heloka eo anatrehany Tompo, fa ny tsara tokony hatao kanefa inona tsy atao. Eloka ihany koa izany. Heveo izany ry havana, fa aza mirimbelona amin'ny mpiray monina sy mila vonjy ka manamafy fo fotsiny izao, fa izao tiavany namanao tahaka ny tenanao ho Jesosy Kristy. Saina izany ry havana, dia n'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika.
Tompo, misaotra mofinainany meno anay izay mampianatra ny mino mba tsy hifanaratsy, tsy mirehare, ary indrindra ny fanaovana ny soa kosa ao fiainana. Vavaka aminao izay nitahianao anay tsirairay mahafantatra izany. Dia voazanay isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay, ary mijoro vavolombelonao marina, sy mpanompo matoky ny teninao, sy ahity anao, ka hanasoa ny tokantrano, fiarahamonina misy anay. Jesosy, konjeo ny firenenay fa sahirana izay. Ny anaranao Jesosy Kristy mpandresy no anapaka eto amin'ny firenenay, ka sitrany tompo ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana ianao. Toa ny asan'ny fitsaboana, atanjao ireo azo paoriana ary omenao fampiononana. Toandro mareo sokiolona ireo sahirana. Vonjeo sy arovo izay mitezavatra misy amin'ny fiarahamonina misy anay, tsy njovy ireo mpigadrana. Mitaheny amin'ny fiazakazanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-drarany, tokantranonay, ny fikasana tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay ny vavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampimbonina anay manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehona an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamelahy ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha izay finoana riavana ny tsodrano, atolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny tompo anie anisy lalana ny fonareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra so amin'ny faharetany Kristy. Amen. Deo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.